RN 95.2 manolotra ho antsika. Korontana. Tantara nosoratan'i Andry Tafita Michael. Nolalaovin'i Lay Rakotoarisoa, Aina Cristal, Naya Ravi, Andry Tafita Michael, Domona Caroline ary Fameno. Nandry avy eo Mihaja soa mendrika. Nandrindra ny lafiny ara-teknika, sarobidy tsy dia lahy. Eh, tonga ianao. Ka nanao ahoana ny dianao tany? Mba misy fanantenana ihany ve? Eh, tsy te hanakivy anao aho fitia. Fa ahoana e? Hmm, dia tsy hanan-janaka izany tsika. Tsy haiko intsony fitia, tsy haiko intsony. Marary ahy tanteraka ny mandinika an'izany rehetra izany. Leo aho. Fa inona kosa no mahatezitra anao amin'izany? Ka leo aho e! Leo aho! Dimy taona nivadiana nefa na zaza iray mitomany ato an-trano aza tsisy. Ny tena efa te ho antsoina hoe dada. Nefa indrisy e! Izany ve ka tsy hakaleo aminao e! An? Inona anefa izany ny ataoko aminao e? Tsy efa mba nitady vahaolana foana moa tsika hatramin'izay fa mbola tsy nahita vokany e? Mampite hanao foana mihitsy ry rangahy izany marina ka! Efa azoko sary an-tsaina mihitsy ny zavatra tianao atao e. Tsy manakana izay ataonao aho e. Fa izao kosa anefa, aza mihevitra hoe hanao divorce izany ianao. Eny e, izay atao anao any rangahy tsy asako saina. Fa ny tanjoko izao dia mila manan-janaka aho. Mazava aminao? Ary lasa koa aho fa tsy. Andriamanitra o, inona re izao zavatra iainako izao e? Tiako ho vadiko nefa ireny ny zavatra anaovany ahy. Mangataka aminao aho Tompo mba omeo tolo-tsaina hahita vahaolana amin'izao tsy fahazoako zaza izao. Oay, iza koa izany mampanesoana ery izany? Ary aleo tazaniko avy eto am-baravarankely eto e. Eh ve mamy e. Lolo fafana tsara ny tarehy avy nitomany fa tsy tiako hitany. Zay. Andeha hampandroso azy amin'izay aloha aho. Ka inona ny vaovao anaka? Elaela anie tsy nandalo taty ianao izay e! Ka manahoana ny tokantrano ao? Lamina tsara? Inona moa dada fa fahasorenana lava ny iainana ao an-trano ao e! Fa fahasorenana lava ahoana koa fa tsy azoko e! Fa angaha moa tsy hoe tena tianao be fitia ka? Sa mivadika indray izany? Ka hatramin'izay nivadiana izay anie ka tsy mbola mitoe-jaza foana fitia e! Ese santatra kelin'i Neny e! Sanatria akory tsy hoe maneso anao aho a! Fa efa niteny anao aho fa ianao no be loha tsy laitra notenenina. Dia izao ny vokany e! Maninona rangahy raha tonga dia sarahana any io a! Sady efa lany vola ny naka azy tany amin'ny ray aman-dreniny dia izao nefa mbola tsy hamokatra ihany. Faty antoka be anie izany e! Eny e! Efa niteny azy aho fa izy ange tsy mety hanao divorce e! Ka rehefa tsy manaiky lty dia atao an-tery a! Vonona hanampy an'lah amin'izany aho, vola misy rahateo. Raha ny hevitro aloha an, dia aleo tsy manao an'izany. Ohatra e! Humm, tena marina e! Fa ny mety an, dia miaraka amin'ny vehivavy hafa fotsiny ianao. Aiza io tsy hiala eo rehefa hitany hoe miaraka amin'ny olona hafa ianao e! Izay amin'i mama izay izao no tena hevitra hitako mihitsy. Ary izay koa rangahy no efa tato an-tsaiko a! Sipa koa anie maro be ny tia ahy. Tsy ho sahirana zany mihitsy aho. Eh eh, ze mety lesy atao a. Elah ihany io. Sady efa te hanan-jafy kely koa anie izahay e. Sa ahoana ramatoa? Izany mihitsy manko. Humm, tsy hody any an-trano aloha androany fa mba asio anjara sakafoko aty aminareo e. Leo be aho mahita an'ilay momba ao io. Ianao koa anie tsy dokan'ny hatsaran-tarehiny fotsiny tamin'ireny e. Tsy mba namakafaka tsara aloha. Efa lasa izany e. Ny lalana izorana vaovao izao no mila dinihana. Mandroso neny a. Ay, ianao irery ny ato. Fa lasa izy santatra. Eh, atao ahoana e? Lasa nivoaka any izy teo. Dry, fa nga niady nareo e? Tsy ireny ity ianao e? Bongo maso be. Inona ny olana fitia? Ao, tantarao amin'iny. Inona moa ry nefa dia izaho tsy mety manan-janaka ity e? Tsy milamina mihitsy ny tokantranoko hatramin'izao. Sy mahereza zanaka a! Tsy fidiny anao anie izao fa laha-janahary e! Iza moa no tsy maniry hanan-janaka rehefa manambady e? Tsy isika mandahatra an'io fa le Mpahary. Ka izay fitsaboana rehetra atao anie dia tsy misy vokany mihitsy hatramin'izao e! Na any amin'ny dokotera, na any any amin'ny Malagasy. Tena kivy ary neny ka! Eny e! Za koa hiezaka hanontany olona sao misy mahita vahaolana ihany. Hum, misaotra neny a! Ka ahoana? Inona aloha ny vaovao any aminareo any e? Hum, inona moa retsy fa tsy izany fa hanao famadihana ny fianakaviana e! Dia mba haka vola aty aminao indray aloha handoavako ny adidintsika, hitanao ihany mantsy ny fahasahiranako e! Hay ve! Tsy maninona ka! Rehefa handeha ianao dia ampatsiahivo kely ahy rehefa hody ianao an! Misaotra betsaka anaka! Hum. Fa efa ela tokoa aho izay ho'a no tsy tany ambanivohitra tsika e! Ilay nanambady koa moa dia sahirana amin'ny tokantranoko. Sii, inona moa ny olana raha mankany ianao e! Vola misy, indrindra amin'io famadihana io. Hum, tena hevitra mety mihitsy izany. Ary aleo ary fa resahako aloha santatra dia ho any aho e! Na mijanona dimy volana mihitsy ary tsy olana. Sady leo be amin'ny ady lava ato an-trano ato koa ka. Tena marina e! Izay mihitsy retsy a! Oay, tena variana teto tsika marina. Aleo aloha hikarakara sakafo vetivety aho e! Eny ary, ao fa hanampy anao koa aho. Andao ary ko! Ka zay santatra a! Andeha hamonjy an'io famadihana io aho sady maka rivotra any ambanivohitra any aloha. Bon, tsy olana amiko izany. Zarako koa aza. Na hijanona any mandrakizay koa ange ianao tsy olana amiko izany na ny kely e! Andray kosa izany mba vavanao e! Eny e, tsy manome tsiny anao aho. Hitako anefa efa tsy tia ahy intsony ianao io e! Ary mino koa aho fa efa mitady izay fomba rehetra hisarahana amiko fotsiny ianao. Miandry kendry tohina fotsiny. Hay takatry ny saikelinao io ihany izany e! Mahafinaritra rehefa tonga saina. No marina dia leo anao tanteraka ahy e! Tofoka! Ianao! Tofoka! Nefa averiko foana fa izaho mbola tia anao. Ary vadiko foana ianao na maditra ary. Esy e! Mety santatra hafa angamba ny vadinao fa tsy izaho mihitsy. Zao bandy zao tsy mety hatramin'ny olona tsy hanome taranaka azy izany. Mazava aminao? Mazava amiko izany e! Fa tadidio anefa tsy hamaly ratsy na haneso anao aho sanatria satria tia anao. Ary hajaiko ny vady izay nataoko teo ambony alitara. Raha fantatro hoe olona tsy azahoana taranaka ohatr'izao ianao dia tsy nandany vola naka anao mihitsy aho. Aleoko ny volako no nariako teny amin'ny fanariam-pako. Maharikoriko. Andray. Aok'izay e. Tsy hiteny intsony aho. Afaka manao izay tianao atao any ianao. Mandehana koa miaraka amin'izay olona tianao any. Voilà! Eh, izay sisa nendrasako aminao anie e. Izay izany. Nahazo alalana ny bandy dia aza arahana alahelo na ny kely aza. Oay, mangina aloha fa misy olona miantso aho. Allô chérie? Ee, ho avy aho ka! Eny akia, afaka adiny iray dia tonga eny aho. Zay dia bisous mamy be a! Ok! Fa mba omeo vola kely aloha andehanako e. Tsy olana izany e. Andraso. Eh, ireto misy vola. Dia afaka alainao daholo koa ilay vola nataoko ao anaty armoire ao ireo fa tsy olana. Zay fa lasa a! Eny e. Ela be ianao a. Za efa reraka be niandry anao tato. Ianao koa izany ka. Hitanao ihany fa tsy maintsy mbola ni-regler compte an'ilay tsy misy ilavana azy iny aho. Izay anie no nahatara ahy io e. Eny hoa e. Atao ahoana moa fa izay tia mahandriko. Aza manao an'izany moa e. Fa izany aloha eo ihany e. Fa ohatran'ny tsara be izany ity chambre ity an. Raitra be. Za ve te hitondra ny malalako any amin'ny chambre ratsy be kosa e? Izany an. Hein? Mankasitraka ary. Tiako anie lahy ity e. Za koa tena tia be an'lah. Ary aza matahotra fa tanterahako daholo izay rehetra tianao. Any e. Tena marina izany? Tena marina akia izany a. Ka zao ary e. Hein? Sarotany izany iny vadinao iny dia ndao tsika hivady. Ndry, inona koa izao no mampiseto anao amin'izany e? Angaha moa tsy hoe tanterahanao daholo indray izay tiako? Efa ela mihitsy aho no nikasa hisaraka taminy fa tena mafy loha be izy e! Tsy mety hanao divorce anie ianao. Izay anie ny olana e! Ka za kosa tsy manaiky atao ohatr'izao foana ka! Tsy mpivaro-tena anie za e! Olona manana ny lanjako aho! Fantatro akia izany a! F'izao, hijerevako trano milay be ianao hipetrahanao dia ao aloha ianao mandra-paha. Na raha mahita trano mba moramora dia tonga dia vidiako anao mihitsy e. Zany? Eh? Tiako be akia izany a. Fa tsy maintsy misaraka amin'iny vadinao iny ianao a. Sao dia fetsifetsy eo. Tsy te ho afa-baraka amin'ny fianakaviako mihitsy aho. Dia mila atao makotrokotroka be ny mariage. Eny akia malalako tiako be a. Ka zay re ry izy mivady a! Tena mijaly mihitsy ilay zanako anaovan'ny santatra azy. Inona moa ny azonay atao amin'izany e? Matoa misy ny olana dia misy izay ny antony. Sarotra be koa anie ny miditra amin'izany ady mivady izany e! Izany mihitsy ramatoa a! Tena marina anie avy amin'ny zanakao ny olana e! Fantatro izany e! Fa tokony mba manaiky ny zava-misy santatra. Iza moa ny olona haniry ho momba izany e? Ianao koa tsy azoko mihitsy ka! Olona efa lehibe ireny fa tsy zazakely intsony. Avelao ry zareo hanao ny fiainany any. Eh eh, tsy ilako nareo ka. Resaka tsy dia ilaina loatra izany amiko. Lasa! Hum, maharary ihany ny mahazo an-janako e. Tsy manan-janaka vavy manko nareo dia ohatran'izany ny vavanareo a. Eh eh, izay ilay izy Ramatoa Noro a! Ny ahy dia tsotra ny teniko. Rehefa tsy mahazaka ny zavatra ataon'ny zanako ny zanakao dia asaivo miala fotsiny. Asaivo manaiky hanao divorce izy dia vita e! Ah, ndray! Tsy kilalao anie izany tokantrano izany ramatoa ity e! Ka inona izany no tianao ataon'ny zanako e? An? Tianao hiaritra amin'ny olona tsy hamokatra izy? Dia iza izany ny handova an'izao rehetra izao? Dia ny azoko etsy andaniny ahoana? Mazava izany e! Teneniko ny zanako hisaraka aminy. Izay fa lasa aho! Mampime ahy ianao ka! Mampamangy anà aminy ihany e! Lasa angaha izy teo? Tsy mahazaka ny anao dia iny lasa iny e! Tsy misaina izany raolona ka! Aleo koa handeha fa sao dia tara eto ka! Fa ho aiza amin'ity andro asabotsy izany ianao? Andeha hitondra an'io fiara io any amin'ny mécanicien re aho e! Misy zavatra tsy dia milamina dia aleo atao révision kely aloha. Aza taraiky be fotsiny an! Voaray vadiko ah! resaka tany anaka. Raha za aloha ianao an, tsy miasa saina amin'iny santatra santatra iny intsony aho, avelao any izy. Eny ry Neny a! Misaotra anao aho. Misaotra anao ihany koa fa nanohana ahy. Zanako anie ianao ry Fitia e! Ahoana no hojerevako fotsiny nefa miaina ao anatin'ny olana be ohatran'izao? Marina aloha izany e! Ka ahoana izany ny programantsika? Hum, tiako izao an! Rahampitso any tsika tonga dia manainga mankany ambanivohitra. Hum, sady ianao koa hitako mila miova rivotra kely mihitsy ka. Ie, marina izany e! Sady tsy misy zavatra alaina intsony koa ny any an-trano any e! Efa aty amiko daholo ny vola ilaina rehetra. Rehefa lany moa ireto dia mody izany ko. Ka izay mihitsy e! Dry, inona izao no mampitomany anao amin'izany? Malahelo ny fiainako ry Neny a! Ilay olon-tiako dia ireny no nanaovany ahy. Fiainana re izany anaka. Ao a, ao, aza mitomany aloha. Ho fafafan'i Neny ny ranomasonao. Ka tsy rariny ne izao ry Neny e. Tena miangatra mihitsy izany Andriamanitra izany amiko ka. Maninona izany olona tsy nanao ratsy dia ataony ohatr'izao? Mhm. Aza manome tsiny an'Andriamanitra re ianao e. Tsy fanao izany. Matoa izao nataony aminao an, dia zakanao izay. Matoa izao re ny lalana nampizorany anao dia misy antony io a. Eny e. Andao tsika aloha hanomana an'izany dia rahampitso maraina be izany e. Izay tokoa. Fa hikarakara ny sakafontsika aloha an, dia tonga dia jereo izay zavatra tokony entina. Eny Neny a. Mandroso akia malala. Eh dia mahasoa toerana e. Eh, Iantso an'i Neny vetivety aloha a. Hay, ary tena manana be kay santatra ireto a. Tsy pesta ihany aloha ndry ry Tsiky niaraka taminy a. Hay tonga ny vahintsika! Ka ahoana retsy a? Ndry izany le hoe Tsiky? Variana be anie ianao izany e! Eh oh! Oay, tena variana tokoa aho. Salama aloha mama. Salama tsara ka! Ka, ka izao aloha e. Eh, efa nolazaiko tamin'i mama ihany moa momba antsika. Izay no nahafantarany ny anaranao. Dia izy kosa mamako. Izany hoe mamantsika moa izany e. Faly mahafantatra ny tenako. Za koa torak'izany. Eh eh, fa mba arosoy zavatra re ry Santatra fa aiza dia efa hanana resaka fotsiny eto a. Eo vetivety aloha izany nareo mianaka a. Ho any an-dakozia aloha. Eny re a. Rainareo koa moa mbola tsy eto fa lasa nanao mission any Antsirabe any dia amin'ny zoma vao tonga. Izany ve? Sambatra be izy izany mba mandehandeha e. Inona moa fa asa anie no alehany any fa tsy hoe hanao vacances e. Hum, izay tokoa aloha e. Hum, fa izao marina hoa. Ianao io moa izany mbola mpianatra sa efa miasa? Ha, izany hoe mbola mpianatra eny amin'ny université aho ka. Hay, Ie. tsara izany. Fa zao a, tandremo anie sao dia ampijalian-dry iny zanako iny e. Mino aho fa efa notantarainy taminao daholo ny momba azy. Ie, efa fantatro tsara ka. Hum, tena mihevitra ho adala koa reto a. Tsy mahalala ny tsiky marina a. Hum, eh, reto aloha ny sakafo maivana e. Ao, ao samy maka izay mety aminy ary. Misaotra betsaka lesy a. Ndry, tena mbola hafa ihany izany ambanivohitra izany. Ny rivotra madio, ny fiaraha-monina mahafinaritra. Aleo aloha manketo amoron'ity farihy ity e. Izay. Tena ahazoana aina be ery eto izany an. Ary aleo tsy lanilany mihitsy aloha ka. Sady tsy misy olona koa eto fa za irery ka tsy hitako izay olana. Zay. Ohatray. Fa inona izany eo an-dohako izany? Eish, eo zavatra tsy misy dikany e. Aleo atsipy ihany ity ka. Zay. Ankafy ny nature amin'izay aloha. Ary fa taiza ianao e? Za eto efa sahiran-tsaina mihitsy. Eii, neny koa izany? Efa tonga re aho. Naka aina tary andrefana tary fotsiny aho fa tsy hoe nankaiza akory. Hay ve e! Teny amin'ny farihy teny ve? Ie, teny aho. Fa milay iny a! Mampahazo aina be mihitsy. Eny e, tsara mihitsy aloha eny e, fa tsy dia atokisana loatra an! An? Tsy atokisana? Ie. Tsy azoko. Fa tsy atokisana ahoana? Mba hazavao e! Ka izao e, maka olona foana izany anie io farihy io e, indrindra moa fa zazakely. Ah! Izany ve? Ie. Hum! Ary inona izao no mahavariana anao amin'io lovia io? Toa dinihanao be ery ilay izy. An ka! Moromorona kely ery ilay izy ko. Mahafinaritra kely. Izy? Io koa ve dia hahafinaritra anao e? Tsapa firenenareo io. Zay indray mama. Ary alao aho hanampy anao hanao raharaha ka. Zay mihitsy nge le endrasako eo e. Sady rehefa avy misakafo atoandro tsika dia mankany amin'ny nenin'i Ravao any. Efa te hahita anao mafy hono izy an! Zany? Ie. Ary aleo rapiako haingana neny e! Tao ary e! Zao marina hoa rainy a! Ianao moa ilay tsy teo fa nandeha nanao mission tany Antsirabe iny. Dia maninona? Tsy za fa nahazo sipa vaovao anie santatra e! Zany a! Eny hoa. Ka mba ohatry ny ahoana ary izany tovovavy izany e? Izy aloha tsara tarehy e! Hay! Sady mino aho a! Fa afaka hanome taranaka azy tsara mihitsy iny. Mahafinaritra kosa izany a! Ka oviana hono izy miverina mandalo aty fa mba te hiresaka aminy ako? Andraso rehefa mifoha santatra dia resahako e! Ohatry, fa angaha ao lery? Ie, ka izy anie amin'izao efa tsy mankany an-tranony matetika any intsony e! Ilay tsy mamokatra iny lasa any ambanivohitra hono. Zany a! Raha za santatra tonga dia araraotina izao ny fisarahana aminy. Ka efa zay anie io e! Bonjour papa. Salama leroa. Hay ve elah ty ka tao e! Vao teo mantsy ny renin'lah niteny an'izany tamiko. Eh, hitanao ihany fa efa tsy milamina intsony ny aso fitiako. Sady za koa efa nahazo sipa vaovao anie. Eny e, efa nolazain'ny reninao tamiko teo koa izany fa mba ho eto aty aloha jereko e. Aleo re fa entiko aty izy androany ihany e. Fa zay aloha fa andeha hiasa a. Mazotoa ianao anaka a. Za koa andeha sao tara eto e. Zay fa lasa koa. Fa tena naharesaka ry neny famadihana iny a! Afa-po daholo ny rehetra. Ie, tsy mitsanga-menatra mihitsy akia ny fianakaviana, tena hoe afa-po tanteraka e! Hum, fa zao marina hoa ry Neny a! Eny anaka. Nieritreritra aho hoe. Hoe? Andeha haka ny entako rehetra any Antananarivo aho dia hifindra aty tanteraka. Izany ve anaka? Hum. Dia ahoana ny fiainanao amin'izany e? Aty anie ka tsy misy asa ho ataonao e! Efa misy vola nangoniko izay ihany e! Tsy dia maro ilay izy fa mba ahafahako mivarotra sakafo masaka fotsiny e! Tena tsy te hiverina hipetraka any intsony ry Neny a! Marina e! Eny e! Efa lehibe ianao izao ka izay hitanao mahatsara sy mahasoa anao re no ataovy e! Hum, sady mety tsy mbola anjara koa angamba ny anareo santatra matoa ireny ny zava-nisy teo aminareo ko. Asa re ry Neny a! Fa izaho ary Neny nanonofy zavatra hafahafa kely a! Hoe ahoana anaka? Nanonofy zazalahy kely ahako, zazalahy fotsy kely. Izany? Izany ve dia atao hahagaga e? Aminao ilay tsy miteraka angamba. Dia tsy haiko re ry Neny a! Izay foana ny azoko nofy. Zazalahy fotsy kely. Eny e, le izy moa nofy fotsiny ko. Aha, fa aza miasa saina amin'izany re a! Ka zavatra tsy mpahazo ahy anie izany e! Hatramin'izay nahatongavako taty dia manonofy an'io zaza io foana aho. Izany hoe hatramin'ny nandehanako teny amin'ny farihy teny. Ny dikan'izany izany dia hoe aza mankeny intsony ianao. Hum, marina ve izany? Ie. Sady izaho koa nefa handeha hiakatra any an-tanà izao dia mety tsy hiseho intsony izany rehefa any aho e. Sady rariny koa anie ianao raha manonofy zaza satria ny olana mandalo ao an-tsainao isan'andro dia lasa sary ho azy ao an-tsainao. Mety izany tokoa ve? Izay io raha amiko aloha fa tsy fantatro ny tena marina. Ah, fa aleo aloha handeha hijery anana ataontsika loka ary aho e. Ny andro koa ity efa mihariva ihany. Ndao ary anaka. Salama tompoko. Salama ianao. Iza kay no tadiavinao izay azafady? Hitady an'i Santatra aho. Za ny olon-tiany. Hay ve! Ie. Ha, za ny dadany. Ary mandrosoa ary ianao e. Ao, mandrosoa. Hay ve ka ohatran'izao le sipan'i Santatra e. Izy aloha tena manja tokoa. Fa toa dinihanao be aho. Sendra mba tafijery fotsiny re aho e. Hafahafa be koa ity dadan'i Santatra ity. Fa ndraso aloha antsoiko vetivety izy fa ohatran'ny ao mantsy izy izay. Hay. Ary ianao nahay tonga mihitsy a. Efa mifampiresaka izay ka. Hay tonga malalako. Bonjour, efa tonga aho. Ah, avelako aloha nareo e. Andeha hanampy an-dreninareo any an-dakozia aloha aho. Eny ary dada. Malala. Ahoana akia? Ahoana amin'izay ho any amintsika ity e? Ny amintsika ahoana moa izany? Ka tokony mba efa manao dingana ianao na dia vodiondry fotsiny aza ko. Aiza ve letsy dia hifampitaritarika eto foana isika. Efa menatra amin'ny fianakaviako mihitsy aho. Ianao koa izany maika? Sa tsy matoky ahy ianao? Humm, matoky anao aho ka! Fa le vavan'ny fianakaviana mihitsy anie no mahakamo e! Sady koa raha sanatria bevoka alohan'ny mariazy eo aho dia humm ohatran'ny tsy tiako ka! Eny ary e! Aleo fa tanterahina izany. Sady le vadiko koa efa tsy hiaraka amiko dia tsy misy olana. Tsy maintsy ataoko izay hahavitana io divorce io na handaniako million aza. Izay mihitsy akia. Eny tompoko, toa mitady ahona ianao? Eny e, dia aza taitaitra ohatrin'io moa e. Ka ohatrin'ny gaga ihany ako, sa. Tsisy olana re fa te hiresaka aminao manokana fotsiny anie za e. Sady ianao mahafatifaty be ahy mihitsy. Ity dia tena lehilahy tsy mahay miaina ka. Jerena ity izy, antom-bola. Fa zao e, maninona moa raha miaraka tsika sy ianao e? Marina fa hoe miaraka misantatra ianao fa ny antsika atao par silence. Maninona? Hum, sarotra be izany. Ampidaniko anie ianao e. Fa taiza aloha no nazahoanao ny laharan'ny findaiko e? Nalaiko tany amin'ny santatra re a. Nolazaiko fotsiny izy hoe mba mila laharan'ilay vinantoko aho, dia nomeny. Fa ahoana hoa ilay fangatahako ity eo e? Tena tiako anie ianao e. Mahagaga mihitsy ianao ka. Hum? Hafahafa fomba be. Amin'izay dia olon-tian-janakao amin'io. Hum. Secret izany e. Tena marina tsy tena zanako iny fa any mihitsy. Mba misaina ihany anie ahy e. Hay ve e. Eny e. Mbola ho hita eo izany. Fa aleo aloha izaho handeha ka. Mbola ho any am-pianarana aho mantsy. Eny e. Fa ndao ary ateriko ianao fa zahay mantsy tsy misy atao izao. Ndao. Ndao ariko raha tsy mampaninona anao. Tena henjana indray ity a. Fahasoavana tonga izao. Aleo rangahy araraotina any ity a. Aleo aloha haka saina eto alohan'ny hankanesana ao an-trano ka. Aha. Andeha hipetraka etsy akaikin'itsy madama kely itsy aho aloha. Manao madama kely? Afaka mipetraka eto akaikinao ve za? Tsy misy olana ka. Hay, misaotra. Ary manan'olana angamba ity madama ity. Malahelo ery izany endriny izany. Milamina tsara ianao an? Ie, fa afaka manontany zavatra anao ve za? Miala tsiny aloha raha bebe fanontaniana aho e. Hoe ahoana izay? Izaho aho mahita hoe ohatran'ny manana olana goavana izany ianao. Mba azonao ambara? Ary ianao mahataka-javatra? Eny e, manana olana tokoa aho fa saingy resaka tokantrano moa ilay izy dia manahirana. Izany? Ka sao ary mba afaka manampy anao aho e? Marina fa hoe mety mbola zaza aho, fa misy hevitra mety hahasoa anao ihany aty amiko. Izany ve? Eny e, tsy maninona ary e. Sady mety efa irak'Andriamanitra hanampy ahy koa angamba ianao. Ie, oay, fa Tsiky aloha ny anarako e, azafady. Faly mahafantatra an'i Tsiky. Izaho kosa ny Fitia. Hay, dia faly mahafantatra anao. Ka tantarao amin'izay ary e. Hum, ka izao ary e. Hum. Nanambady aho ary dimy taona izay nivadianay. Hatramin'izao dia tsy mbola niteraka ka izany no mahatonga ny olana eo aminay e. Izany ve? Hum, mampalahelo izany. Dia efa nitsabo tena ve nefa nareo? Hum, tena efa natao daholo izao mpitsabo rehetrarehetra izao fa hum, tsy nahitana vokany hatramin'izao e. Sao dia mba azoko fantarina ilay vadinao azafady? Fa... Aa, ny tiako hita fotsiny ka. Za anie vonona hanampy anao e. Ay, andraso. Ka ty ary ny sariny e. Ty anaty findaiko ty. Hum. Dry, fa toa miverina sady. Tsy ady aminao ny anton-diako fa kanetako. Mahafinaritra izany. Tiako be mihitsy. Santatra, aok'izay fandrabirabianao ahy. Ampy izay. Efa notanterahako izao ny fanirianao. Mbola misy tsy tanteraka ka! Aza matahotra fa manaiky ny hanao divorce aminao aho e. Aza atao ela fa maika andeha koa aho. Andeha tokoa moa ianao. Eny e, aza matahotra fa ataoko faran'izay haingana io. Miandry an'izay aho dia miainga e. Mahafinaritra mihitsy anie ianao ity e. Ary ameo lalana ary aloha hidirako. F'izao, omeko vola aloha ianao hiainanao anatin'ny telo volana. Sady mba hosorako anao tamin'izay mba kely vitanao tamiko koa e, hein? Eny e, tsy maninona izany fa miala tsiny fa tsy mila vola avy any aminao aho. Manana ny anjara masoandroko aho. Ry izy mahay vava a! Raha tsy efa tsika nisaraka dia nahazo tamiko ianao. Ka maninona moa no tsy atao e? Afaka vonoinao tsara mihitsy anie fa tsy olana izany e. Sady amin'izay koa aho tsy afaka miaina amin'ny alahelo eto ambonin'ny tany e. Esy e! Aleo handeha fa tsy... Sady efa sasa-miandry ihany koa izay ny malalako. F'izao an, ho tonga eo ilay tiako rahariva. Noho izany dia aza mivoaka ny efitrano amin'ny ilany ao ianao fa mefenao. Mazava? Aza matahotra ianao fa tanterahako izany e. Ok, lasa. Mazava amiko fa iny izany ilay vadin'i Santatra. Dia izay koa izany no tena marina an. Fa eny e, tsy manome tsiny an'i Santatra aloha izaho amin'ny lafiny iray. Handeha ho any an-trano aho hozy izy haka entana. Izaho koa nefa rahariva handeha ho any. Dia ahoana re izany e? Izaho nefa amin'io an, mbola tsy fantany hoe miaraka amin'i Santatra. Hum, hitako ny hevitra. Mampalahelo ahy izy. Marina fa tsy afaka miteraka izy fa tsy tokony atao ohatr'izany. Hitako rangahy ny hevitra. Andeha ho any aho dia izay no ataoko. Tena tapaka rangahy ny hevitro fa hamono tena aho. Tsy zakako intsony izao. Nefa tsy vahaolana anie izany. Ao an'efitra ao izany ilay olon-tiako miaraka amin'ny sakaizany. Tena mafy izao e. Tsy zakako intsony. Oay, ary ohatran'ny misy olona anie mandeha any amin'ny lalantsara ao izany e. Ary izy izany? Sa i Santatra? Aotra e. Ary toa manokatra varavarana anie izy izany e. Oay! Fa, fa, fa toa olona manao saron-tava. Fa iza ianao? Chut! Mangina aloha. Tsiky ihany ity. Tsiky? Fa ahoana? Andao fotsiny. Ndao mivoaha moramora. Tena tsy azoko mihitsy izao ka. Mbola hazava aminao fa aza matahotra e. Andao fotsiny. Eny ary koa. Dia izay dada, tsy haiko fa tato amin'ny efitra nisy azy izy tamin'ny alina. Satria tsy tiako ny nifanenany amin'ny fitia dia tsy nasaiko nivoaka tao izy. Gaga anefa amin'ny maraina fa tsy ato izy. Mahavariana ka! Sao dia efa lasa maraina be kosa e? Izy lasa anie ry dada tsy nampaninona ahy e! Fa jereo, jereo io raha eo ambony fandriana io. Izany hoe nisy namono tato izany izy? Fa maninona moa izy no tsy mahazo mifanena amiko ka? Tsiky! Oadray! Inona izany mahataitra anao eo ka? Henoko daholo anie ny resakareo teo e! Dia maninona koa nefa ny rainao e? Aoka izay ry izy roa. Rehefa tsy hita izy dia izay izango. Aza isana saina intsony e! Izay mihitsy. Ary tonga dia ampiako mihitsy dada amin'izay. Dia raha tsy hitsainao ry Tsiky e! Mba vehivavy ihany ianao dia manana toetra ohatran'izany e! Ka tsy haiko izay filazanao azy e! Avelao izy handeha any fa vao mainka tiako izany ko! Fa ilaozako aloha nareo ka! Andeha hiasa aho. Zay! Eny ary e! Mampalahelo ahy nareo ka! Fabrice mody gisa ery eo akaikin'i Santatra. Vita iny aloha ny étape voalohany. Manaraka indray izao ny ketrehana. Mahagaga fa efa efatr'andro androany izao an, mbola tsy tafaverina foana fitia. Amin'izay antsoina tsy azo fa maty ny findainy. Fa misy inona re any e? Hum, tapaka ny hevitro rangahy fa hiakatra aho rahampitso ah. Izay mihitsy no ataoko. Mandroso ianao madama dia naka toerana. Misaotra. Tsy mazava amiko mihitsy izao zavatra izao ka. Ka inona ary hono ny azoko hanampiana anao e? Misaotra anao aloha nampiditra an-trano e. Ary gagagaga anie ianao izany e. Ary fa iza aloha ianao raha tsy mahadiso? Noro ny anarako e, izaho no renin'i Fitia. An? Inona no mahataitaitra anao e? Toa tsy valianao akory anie aho fa lozanao dinihanao fotsiny eto e. Aa ka! Izao e! Gaga aho fa nandeha naka ny entan'i Taty ny zanako an! Nefa efatr'andro izay no nandehanany tsy mbola miverina izy. Izay vao mazava amiko. Nefa tsy ato anie izany zanakao izany e! Fa tsy haiko aloha santatra raha nahita azy tato fa za aloha tena tsy nahita azy a! Izany ve? Ah, dia lasa aiza ary izy raha izany? Ary sao dia hoe lasa any amin'ny sipany ohatra? Hum, tsy manao an'izany iny zanako iny ka. Fantatrao ve aloha hoe vadin'i Santatra izy e? Fantatro tsara mihitsy ka. Saingy efa za zao ny vadiny ato amin'izao. Fa tsy maintsy ho any amin'ny polisy aho hilaza an'izao zavatra izao. Ary fantatra fa tato amin'ity trano ity no nandehanany. Dia ho lany fotoana amin'izany ianao. Ary mandidy anao aho hivoaka tato amin'ny tranonay fa mahatsiravina ka. Eny ary e. Andeha aho. Aza adino fa tsy hanaiky an'izao aho an. Izay fa lasa aho. Miala tsiny aminao ary Fitia. Tsy mbola tiako hahalala ny marina mantsy ny reninao. Dia izay akia ry Fitia. Ekeko hoe miasa saina be izao ny reninao fa saingy tsy maintsy mody nanao an'izany aho. Humm, misaotra betsaka anao nanampy ahy e. Rehefa mazava aminy ny zavatra rehetra dia mino aho fa hamela anao izy. Nampalahelo ahy loatra mantsy ny nanaovan'i Santatra anao tamin'iny alina iny dia tsy maintsy nanao an'izao aho e. Saika hitady hevitra hafa aho nefa izao aloha no hitako tena vahaolana mety kokoa. Tsara fo ianao an! Fa inona tokoa moa izany ny fandraisanao sy izy e? Eny e, tsy afaka manafina an'izany aminao aho. Miaraka izay, izaho ny olon-tiany. Ah, hay ve e? Fa aza mitomany akia, aza matahotra fa izaho anie tsy hanao n'inon'inona anao e. Eny ary e. Fa inona izany no tena tanjonao amin'izao? Tsy zakako loatra ny naheno an'ilay zavatra notantarainao ahy tamintsika ilay nifanena voalohany iny. Tadidinao? Nanomboka teo aho dia lasa tsy tia azy satria nanao tsinontsinona vehivavy loatra izy ka mila faizina. Hay e! Misaotra betsaka akia an! Ie, dia izay fa handeha aloha akia za. Dia efa ireo nentiko ireo ny sakafonao mandritry ny herinandro. Izay fa lasa aho. Eny akia. Dia tena tsy esanao saina mihitsy moa izy izany e! Hamoramorainao amin'ny rainao fotsiny an! Ka inona ary no tianao ataoko e, an? Za kosa aloha tsy handany fotoana sy handany vola hitady azy any e! Azafady! Eny e! Io moa izay ataonareo any tsy maninona. Sady zanako koa efa nahazo ny soloniko. Ka izay mihitsy moko. Oay! Misy mandondona izany fa mba jereo aloha azafady. Vetivety ary e! Ramatoa Ranoro, mandrosoa ianao. Misaotra. Ka manahoana ianao Ramatoa Noro a? Salama ianao. Mipetrapetraha ary e. Ka inona hono ny zava-tondianao e? Ee, ilaozako aloha nareo fa handeha ka. Odry, fa ho aiza tampoka teo koa ianao e? Hafahafa be izany ity rangahy ity. Hum, mampanahana ahy izao an. Ssy, ka tantarao haingana ary ny anton-dianao fa maika aho e. Ka izao ary e. Ka izay ny anton-diako aty aminareo mivady e. Malahelo anefa aho milaza aminao ramatoa fa tsisy hidiranay mihitsy izany tantara valamaty tantarainao izany. Eny tokoa. Sady izy sy ny zanakay anie ka efa nisaraka e. Vita ho'ako. Ny dikan'izany a, efa tsy fianakavianay intsony izy sady tsy tokony hisy hidiranay izany e. Eny e. Misaotra anareo ary e. Aleo aho handeha raha izany. Raha anareo mantsy dia tsy antenaina amin'izao zavatra izao e. Aza adino anefa fa tao an-tranon'ny zanakareo no nandehanany tamin'izy niala teo amiko. Ka tsofin-drano aloha izany ianao dia mahita ny rariny e. Veloma nareo e. Ramatoa, tena lasa ohatry ny matahotra izany an. Angaha tsy hoe tsy sanasaina indray e. Oay! Adino ny findaiko, aleo aloha hiverina. Inona no atao ramatoa? Raha fantany marina dia asa izay hahazo antsika. Humm! Inona koa izany resaka izany? Aleo henoina hoe. Tsy mahita vahaolana ny amin'izany aho raha tsy ny filazana aminy hoe natory tao amin'ny santatra izy iny alina iny fa nony maraina dia tsy hita tao izy ary feno rà ny fandriana natoriany dia izay amiko. Dridrako! Hay ve izany no marina e! Hoo! Mody tony tsara aloha dia miditra. Azafady reto fa adino ny findaiko a! Hay ve? Hay, io tokoa ilay izy. Misaotra. Ah, izay vao tena lasa aho. Tena ratsy saina ireto olona ireto ka. Aleo tonga dia ho any amin'ny polisy aho hilaza an'izany. Sao dia mba naheno resaka tao iny? Tena mino aho fa naheno iny a! Fa tsy, aza miraharaha an'izany ka. Izay indray ianao! Fa zavatra mila fantarina izao hoe iza no namono an'i Fitia. Eny tokoa, raha izaho ianao a, resahana tsara santatra. Anontaniana azy tsara ny zava-nisy tamin'ny fotoana nisehoan'iny loza iny aloha. Aleo fa hiantso azy izao dia izao aho dia hiresaka mihitsy izay mianaka ka. Izay mihitsy e! Efa mipetraka tsara ny caméra. Aleo miomana tsara. Izay. Sady efa nilazako koa Fetra hoe alaina io caméra io rehefa lasa izay. Ary aleo hilamina amin'izay fa efa imiditra iny ianao. Ah, salama ianao? Ao tsara? Ao tsara mihitsy ka. Maninona izaho raha niteny tamiko dia nentiko tamin'ny toerana milay be e? Ka aty re no tiako a! Hay! Fa tsika anie afaka mandeha amin'ny toerana hafa rehefa avy eo e! Tsy olana mihitsy izany. Eny e! Ka inona ary izany no atao anao e? Za anie efa nanao commande ho antsika e! Hay ve e! Mety izany ka! Fa fa izao, manao ahoana ny fianaranao ao? Mandeha tsara ka! Hay! Fa ahoana? Tsy izany fa rehefa vita ny fianaranao dia aza matahotra fa tonga dia izaho mihitsy hitady asa ho anao raha manaiky an'ilay zavatra niresahako iny ianao. Izany an? Dia raha tsy manaiky aho izany dia ahoana ka? Tsy rarahanao? Aiza koa e! Fa azafady fa mba afaka irahako vetivety ve ianao? An, tsy manina ka. Hum, ity mba hividiano cigarette anie azafady e. Efa aty ary e. Tssy, sipa kely saina. Aleo amin'izay araraka ity fanafody ity dia asiana jus omena azy. Zay. Tsy maintsy ahy ianao androany. Ity ny sigaranao. Misaotra. Ary sotroy amin'izay ary ny jus e. Efa nanidinako mihitsy ianao. Merci. Tsinontsinona ary e. Ka zao ry santatra, tantarao amiko daholo ny zavatra niseho tato tamin'iny alina iny. Ka efa le nolazaiko anareo ireny daholo anie le izy ry dada e! Tsy manana lazaina ankoatran'ireny aho. Tena mampitaintaina anie ity zavatra ity ry santatra e! Enao ary mitaintaina fa za zany tena latsa-nenina tamin'ny zavatra nanaovako an'i Fitia mihitsy. Tena ohatran'ny malahelo azy indray aho. Zay marina le hoe nenina tsy alohan'anatra fa aorian'andatsa. Adray, enao zany anie ry dada lasa manampy trotraka indray e! Ka inona moa zany no tian'lah ataoko a? Eny e, afaka ny hanao inona koa moa aho. Fa za hoa ohatran'ny misy zavatra mahagaga ahy e. Hum, fa zavatra inona izany? Ka itsika anie ka tsy azoko antso amin'ny telefaonina efa deux jours izay e. Hum, fa angaha niady nareo ka? Aa, tsy niady ka. Na za aza hoa gaga. Ee, Mety mbola sahirana kely fotsiny re izy e. Ka tsy mbola mianatra moa izy iny? Hum. Eh, aleo aloha rangahy zaho any am-pianarana ka. Ndao ary e. Eh, sery santatra e. Tena tsy vanona ianao ry Fabrice a! Dia vitanao ny nanapoizina ahy dia nanaparanao ny filanao aho. Hahita anà tsara amin'izay ianao manomboka eto. Hahita ny hadalako ianao. Sady tena amin'ny fotoana nahabevoka ahy mihitsy izao. Eny e, za mihitsy koa ny adala te hifandray tamin'iny. Izao sisa. Chut. Aleo aloha handeha ho any amin'ny nenin'i Fitia ka. Izay nanombohako azy. Aleo ampirimina tsara aloha ity vidéo ity fa ilaina. Miala tsiny madama raha tonga aty aminao aho. Fa zao, ahoana moa izany ny fomba nahitanao ny taty aminay? Tsy mbola mahalala marina ianao. Tsika anie ity e. Eny e. Ka lazao ary izay tena anton-dianao aloha e. Hitanao ihany fa za koa mbola misy zavatra ataoko betsaka an. Maika an. Ie, voalohany aloha dia ny anton-diako hifona aminao tamin'ny fihetsika tsy mendrika nataoko taminao ireny. Ilay tany an-trano ireny e. Izany ve? Ie, izay mihitsy. Sady hitanao, hilaza ny marina momba an-janakao aho. Aza matahotra ianao fa efa fantatro e. Tsy hita tao an-tranon'i Santatra izy. Sady feno rà ny fandriana anaty ireny. Heverinao fa tsy fantako angaha izany? Hum, tonia aloha madama a. Mangina. Vonona hanampy anao ary hitady ny olona nahafaty azy. Tena marina. Za anie efa nametraka fitoriana ihany e. Saingy tsy mbola nahazo valiny mahafa-po hatramin'izao. Ary ny tena nampalahelo anà dia ity fatin-janako tsy hita hoe aiza. Tonia aloha ianao e. Misaotra anao aloha amin'ny fanampianao ahy e. Hitako fa tsara fo tokoa ianao. Fa miala tsiny aloha raha be ranomaso fa hitanao ihany e. Fa ianao io izany hijanona maharitra aty sa hody androany ihany? Aa, hody androany ihany aho ka. Fa tiako ho fantatra tokoa ny tena nahitanao ny taty aminay e. Inona moa fa efa nisy fotoana ange izaho sy Santatra niresaka an'izany e. Tena marina efa ela be mantsy izahay no niaraka. Hay e! Hum. Fa ny tena marina nanafina tamiko ny momba ny fitia izy. Dia izany no nahalalako hoe hava aty nareo. Fa ianao fotsiny no mbola tsy hitako raha tsy ilay indray andro tonga tany an-trano iny. Lalina izany. Aa, aleo aloha hanao raharaha kely avy eo mijery ny sakafontsika sady manohy ny resaka e. Ay. Zao moa zany vao mahalala miditry ny trano? Sao dia mamo aloha ianao e. Za anie ka mbola tsy vadinao e! Sao dia adinonao izany? Fantatro tsara izany fa miaraka amiko an, misy lalàna fa tsy izay tianao ny atao. Ese e! Dia mbola mampimehy ahy ihany ianao. Tsy mbola vadinao aho akory e! Afaka maka aty aho amin'izay fotoana tiako hankenesana aty. Mazava? Sady za koa anie manana trano hipetrahana e! Sao dia adinonao sahady ary izany? Sady amin'izay koa tsy mira fa tonga dia entiny fotsiny ny tomobilin'olona. Dia maninona ka? Inona ny olana amin'izany? Sady isika anie efa ho mpivady atsy ho atsy e! Aza any anina a! Efa miteny anao aho izay! Eny akia malala a! Tiako anie lahy ity e! Miala ianao e! Mahatsiravina! Hay, hay izany moa izy io! Eny e! Tiako foana anie ianao na tezitra amiko ary e! Ary andao tsika hatory amin'izay ka. Mahatsiravina mihitsy izany raolona ka. Fa misy inona indray e? Nanenina mihitsy aho niaraka tamin'io e. Tsiky ve izany? Iza moa raha tsy izy e? Lasa be famaliana tsy misy ilavana azy. Tss. Sao dia nisy zavatra nataonao tsy tiany nahatonga azy niova ohatran'izany ka. Tsy misy an'izany ry Neny a! Ny ahiako mety manao sipa angamba izy io. Aza fantatro aloha fa ataoko mahalala ny anarako mihitsy a! Etsy! Zany koa ve dia andeha hanariana voninahitra e! Sipa maro be io, soloy ihany rehefa manadala ny lohan'lah. Ho hita eo izany e! Fa haka aina kely aloha ry Neny e! Pff, reraka izany e! Ndao ary e! Mahazo miditra ve aho, Andriamatoa Tale? Oay, Tsiky, mahazo mandroso ianao ka. Misaotra ary e. F'inona no ataonao aty? Gaga ianao hoe ahoana ny fomba nahatafidirako sy nahafantarako ny taty am-piasanao? Ahoana moa no tsy hahagaga izao? Ka lazao izay anton-dianao fa mbola be ny asako e. Ka izao e. Misaotra anao aho tamin'ny zavatra rehetra nanaovanao ahy tamin'iny andro iny. Dia aza matahotra ianao fa efa azoko an-tsary daholo ireny. Eny e. Nosimbainao ny fiainako. Ary miomàna fa hahita ahy ianao manomboka androany. Ahoana koa ary izany? Tsy mahateny ianao a! Aza matahotra fa mbola tsy hitory anao aho aloha. Fa ny any amin'ny vadinao aloha izao ny andehanako voalohany. Eh, tsika, tsika! Aoka moa e! Lazao izay tianao rehetra fa omeko. Any a! Ny tiako? Ilazao ny vadinao fa nanao herisetra ara-nofo tamiko ianao. Sarotra be izany e! Tsy vitako izany. Ka rehefa tsy vitanao izany dia miomàna ary fa hahita ny hadalako ianao e! Izay fa lasa aho. Tsika! Tsiky! Tena lasa izy. Shh! Ahoana koa re izany e? Tena henjana izao ka. Hum, tsy maintsy mitady hevitra farany izay iainana fa tena ho grave ity. Miala tsiny aloha maman Fitia raha manelingelina anao ah. Eny e, tsy maninona fa eto ary ny resakao e. Ka zao. Tena mifona aminao aho tamin'ny zavatra tsy nety nataoko tamin'ny Fitia zanakao. Ankehitriny tena manenina mafy aho. Nihevitra ny tenako fa tsy ho tratran'ny aloka ka nanambany sy nampijaly azy. Aoka izay anaka. Lasa malahelo azy koa aho vao mahita anao mitomany. Fa azo marina e. Sao dia mba fantatrao ny misy azy e. Ny fantatro mantsy dia tao an-tranonao izy no tsy hita. Variana be ianao an. Na za koa anie tena tsy mahalala ny tena marina hatreto e. Miasa be mihitsy ny saiko. Aza adino anefa fa tompon'andraikitra amin'ny tsy fahitana azy ianao. Mbola mpivady ara-panjakana anie nareo e. Tsy ho adinonao izany. Fantatro izany e. Ka izay mihitsy. Fa raha mbola tia sy malahelo azy ianao dia ampio ahy amin'ny fitadiavana azy. Hendry nino fitia. Tena vonona ny hanampy anao aho. Fa angata-dalana angamba aloha. Ah, tsy hisakafo atoandro. Efa kely ny sisa dia ho vita e. Eh, aleo ry amin'ny manaraka. Zay fa lasa. Dia dia ty. Eh, ty aloha misy vola kely. Dia aza misalasala miantso raha misy zavatra ilainao e. Eny ary e, dia soava aty ianao. Tsika. Hmm? Mila miresaka aminao aho. Resaka? Hmm? Alefaso ary ny resakao fa mihaino aho e. Ka zao e. Hmm? Tena hitako fa tsy hety intsony mihitsy ny amintsika. Aleo misaraka. Hey, zay izany ko. Bon, andeha aho izany. Fa ho aiza ianao? Ka ianao miteny hoe hisaraka ko. Inona intsony moa mbola tokony hijanonako eto? Ha! Tsy mahataitra anao mihitsy ilay resaka. Fa mi-forte anie izao vehivavy manoloana anao izao e! Tsy mitomany amin'ny lehilahy izany. Azonao? Tsika. Fitsapako anao fotsiny anie le teo e. Sipa hafa nataonao an'izany fa tsy tiako velively. Sao dia efa manana olona hafa ankoatra ahy ary ianao io dia miaraka aminao any. Ka inona moa ny olana raha izany tokoa e? Mafy loha ianao ity a! Ie, mafy loha mihitsy aho moa izany ko. Ary tsy iza no nahatonga an'izany fa i Fabrice, Fabrice nitaiza anao. Ah, tsy azoko izany. Ary mba hajao ny raiko a! Tsy mbola mahalala ny marina ianao sa mody tsy te hahalala e? Andana antanio Fabrice dia hazava aminao ny rehetra. Izay fa lasa aho. Inona indray re izao e? Aleo any amin'i Dada hanontany ny marina. Dada, valio moramora. Inona no... Santatra, ok izay. Tantara efa lasa anie izany e. Amoramorainao izy izany a. Ahoana ozy izy neny raha mahalala an'izany izy ka? A? Ahoana? Fa inona izao tabataba ato izany e? Io ry neny a, io! Lehilahy tsy misy ilavana azy. Avy aminy daholo no mahatonga an'izao fiainako mikorontana rehetrarehetra izao. Tsy azoko. Hazavao mihitsy aloha fa tsy mazava amiko izany. Efa mifampisakaiza ry neny tsika sy dada. Amin'izay dia olon-tian-janakao dia niarahanao. Ahoana tsara rangahy ty? Marina ve izany? Fa toa tsy miteny ianao e! Marina tokoa izany e! Tsy laviko mihitsy. Sady elah anie tsy mahafantatra ny marina e! Marina inona e? Lazao amiko! Io Menja, ampahalalao azy fa za Fabrice dia tsy rainy! Ahoana tsara? Mifona anaka fa na izany aza ry Fabrice a! Maninona moa ianao no manao fomba ohatran'izany a? Toy ny zanakao anie santatra e! Lasa mpirafy tsika izao e! Dia tsy menatra akory ianao miteny an'izany aty masoko! Lasa ianao mandeha any! Lasa hoa! Tsy mila anao intsony aho! Menja, Menja, oka moa e! Lasa hoa ianao! Sao dia izao aho dia hiantso any amin'ny orinasa a! Tsy mahazo miasa intsony ianao! Mifona moa e! Aiza ny tany alehako? Aiza? Ie, aza mandeha lavitra aloha fa ireo tonga haka anao ireo ny mpitandro filaminana. Tsia! Fa tena sahanao ve? Ahoana moa no tsy ho sahako e! Sady ananako porofo tsara mihitsy. Eny e, tsy maninona ary. Hizaka vokan'ny hadalako aho. Sefo a! Ty ny tanako dia asio menoty. Dia izao ry izy mianaka a. Misy zavatra tantaraiko anareo momba ny fitia. Tsy maty izy akory fa. Tsy maty izy fa aiza? Tsy maty? Dia nankaiza? Ka zay no tena marina ry izy mianaka a! Mbola velona soamatsara any fitia. Menatra azy aho. Ahoana re ny fomba hiresahako aminy e? Afaka manampy anao aho ka. Sady sao santatra. Eh. Marina fa tena tia anao aho saingy aleo ajanona ny amintsika. Dia hajao ny tokantranonao. Misaotra antsika. Tena hafa mihitsy ianao. Misaina lavitra. Fa izao koa ny manaraka. Hmm? Tsy izany fa noho ny herisetra nataon'i Fabrice vadinao tamiko Madame Menja dia manan-janaka aho. Eh? Tsy maninona fa afaka omeko anao ity zaza ity ry Santatra rehefa teraka. Ahay! Fa sao dia tsy mety re izany a! Zaza fitia anie mpinamana e! Tsy olana amiko ny hanome azy ity zaza ity. Fa mangataka aho mba afaka mijery azy matetika. Fa inona no mahatonga anao manao an'izany? Mbola te hanohy ny fianarako re aho. Izay. Eny ary e. Eh, Izao izany ny ataontsika e. Aleo miaraka mipetraka aminay ianao dia karakarainay. Dia rehefa teraka hiarahana mitaiza ny zaza. Hmm, misaotra santatra. Fa raha afaka nareo izao dia handao tsika ho any amin'ny fitia. Aleo nareo ihany no mandeha e. Dia tsara raha asaina mankaty Ramatoa Ranoa fa mba te hahita an-janany koa izy. Eny ary neny e. Fitia a! Fitia ô! Misy olona hitsidika anao io. Fa iza izany olona mitady ahy izany? Io akia! Santatra! Santatra? Malalako! Mifona ry ahy malala. Tena mifona. Aok'izay Santatra. Aok'izay. Tantara efa vita ireny. Fa mbola tia ahy ve nefa ianao? Ahoana moa no tsy ho tiako ianao e? Vadiko anie ianao e. Ary izaho tsy mbola nanana saina ny hisaraka sy nanary anao izany. Misaotra akia malala. Mahazo manantena ianao fa hiova. Mamela ahy tamin'ny tsy nety nataoko rehetra. Tsy mitana alahelo aminao na dia kely ary e. Ary aza manahy fa tsy hamaly faty anao ihany koa. Manomboka eto dia andao ny tokantranontsika any hamafisina. Marina izany. Fa ho any an-tranontsika dia efa nasaiko niakatra aty koa ny reninao. Iray faly tsika fa lasa ny korontana le saika hanimba ny fitiavantsika tsy ho mandrakizay. Zany Eny ary e! Ka zay re ry maman'i Fitia a! Niniako nafenina anao ny rehetra. Tena ifonako. Efa tsy maty aloha ny zanako dia isaorana an'Andriamanitra e! Fa tena tsy nampoiziko koa aloha ilay nataon'ny vadinao Madame Menja a! Na za koa aza anie re tena mba talanjona e! Amin'izay a, dia olona miaraka amin'ny zanakao ihany no iarahana. Ka za anie ry neny tsy zanany e! Logique zany! Ekeko izany e! Fa efa toy ny zanany ianao satria rahalahiny ihany anie ny rainao e! Ah! Ahoana tsara? Zany hoa. Tsy azoko. Fa zao e. Tsika moa efa fianakaviana iray ihany zany ny eto e. Dia aleo fa tantaraiko anareo ary ny tena tantara marina e. Hum. Mena anao ary zay e. Zao a. Niaraka tamin'ny zokin'i Fabrice aho tamin'izany. Dia rehefa avy eo nefa tsy fantatra fa narary tampoka izy. Dia tena tany amin'ny urgence mihitsy a! Teo izy no nanafatra hoe raha misy osa efa fatesako a! Dia i zandry koa ataovy soloko. Za moa nanaiky ny teniny, dia izay no nahatonga ahy nanambady azy. Ny fianakaviana koa tsy nisy nandà fa efa hoe hafatry ny maty izany ilay izy dia notanterahina. Lalina izany a! Dia firy taona teo eo izany Santatra tamin'io fotoana io? Efa-taona Santatra tamin'izany. Hay ve ka zany no marina e? Eny e, fa aleo izy hijinja ny hadalany any am-ponjany. Ary hitako moa ianao tsy miasa saina amin'ny firy ko. Ka fanajako ny hafatry ny zokiny anie no nanambadiako azy e! Lalina izany ka. Hum, aleo lasa ho any zareo a. Hiaina amin'ny fiainana vaovao tsika izao manomboka izao. Sa ahoana hoy nareo? Marina izany e! Korontana. Tantara nosoratan'i Andry Tafita Michael. Nolalaovin'i Lay Rakotoarisoa, Aina Cristal, Naya Ravi, Andry Tafita Michael, Domona Caroline ary Fameno. Nandry avy eo Mihaja Soa Mendrika. Nandrindra ny lafiny ara-teknika, sarobidy tsy dia ela.